Miarahaba tompoko lasy tompoko vavy manasa antsika ampitiavana ampanajana amin'izao alin'ny zoma izao iaraka aminay ato anatin'ny fandarana mikolo hevitra amin'ity anio ity dia hiresaka ny vaovao izay isan'ny nisongadina maneran-tany isika dia ny fanafiana ny tranga tany Frantsa sy ny mety ho fifandraisana zany amin'ny zava-misy maneran-tany amin'ny firenena samihafa fa indrindra ny amin'ny hoe manao ahoana ny filaminana eto Madagasikara na mety hoe inona no hifandraisana zany amin'ny raharaha eto Madagasikara. Horesahana ihany koa ao anatin'izay ary zahantsika omena lanja atao anatin'ny fandarana ny fifampitaizana manoloana ireny ny amin'ny tokony hanomezana lanja ny maha malagasy antsika noho izany zava-nitranga izany tranga izay namoizana ain'olona maro tao Paris no horesahantsika mandritra ny ora iray sy 20 minitra eo araka ny izay fanazavana izay. Tompoko lasy tompoko vavy tahaka ny fanaontsika dia manambahiny isika atao anatin'ny fandarana mikolo hevitra avy ato amin'ny ankaviako ato ny Imam Hajanirina izy dia sekretera jeneraly lefitra eo anivon'ny LDUIM na ny Ligue des diplômés des universités islamiques eto Madagasikara. Miarahaba anao tompoko. Faly miarahaba anao Yankaja dia faly miarahaba ihany koa ny mpijery ny fandarana mikolo hevitra ihany koa ny tenaka no sady miarahaba manokana ihany koa ireo mpino Islamo rehetra izay manaraka izao fandarana izao miteny amin'izy ireo assalamu alaikum. Ny vahintsika manaraka ihany koa mbola mpikambana ao amin'ny Ligue des diplômés des universités islamiques eto Madagasikara ihany koa dia ny Imam Saïd Ravony Manantena. Miarahaba tompoko. Faly miarahaba anao dia faly miarahaba ny mpanaraka ny Kolo TV ary miarahaba ireto namana izay nasaina amin'izao fandaharana izao. Ny professeur Radanoara Julien mpampianatra fifandraisana iraisam-pirenena tsy atory voanjo adiny amin'ity lohahevitra horesahana androany ity. Miarahaba anao Ray Aman-dreny. Miarahaba antsika rehetrarehetra zany dia miarahaba ny vahoaka malagasy manaraka ny Kolo TV ihany koa. Ny zoky Ray Aman-dreny zoko be eo amin'ny asa fanaovana gazety ny mpanao gazety Richardson Rakotomanana no mpiantsehatra eo amin'ny fiarovana ny zon'olombelona ihany koa filohan'ny APDH na ny Association pour la promotion des droits humains. Miarahaba tompoko. Miarahaba anao ny namana Yankaja ary dia miarahaba koa ny vahoaka rehetra mpanaraka an'ity fandarana mikolo hevitra isan-kerinandro ity. Eny ary avy hatranintsika dia hiditra ao anatin'ny adihevitra rehefa avy eo fa ny vahoaka malagasy ny mpiray tanindrazana ny mpiarahamonina eto Antananarivo moa isan'ny nanaraka akaiky ny vaovao ny tranga tany Frantsa manainga adihevitra maro samihafa maneran-tany izy eo amin'izao fotoana izao ary tsy ho diso hevitra tsy ho diso anjara isika malagasy ao anatin'izany fa izahana omena ny fahalalana rehetra iresana ny hevitra rehetra manodidina an'ireny zava-mitranga ireny inona no anton'izy ireny inona no fiantraikany anao ahoana ny fiarahamonina iraisam-pirenena ary anao ahoana ny fiarahamonina eto amintsika eto Madagasikara eto manoloana ny zava-misy sahala amin'ireny niezaka moa izay nanontany ny olom-pirenena ny amin'ny hoe tahaka ny ahoana ny mba hevitra izy ireo ny hevitra izy ireo raha manamaka koa momba ireny zavatra tranga ireny raha tsika avy hatrany zany. Endriky ny tanàna aloha ny kara manana vaisana farafaratsy jeriny lafiny rehetrarehetra izy raha fahitako anazy aloha mety arakaraka le toerana ihany aloha ny atongavan'ny fampiroroana nefa zany fa ohatrany mety tsy tonga eto amintsika zany. Le zavatra zany tsy tonga ho azy tany raha tsy nisy atako koa zany nataon'ny frantsay tany aminy dia amin'izay fotoana zay zany raha tsy nisy tany tsisy atsika koa zany tokony tandrina tsara zany amin'le fandraisana hevitra. Mety possible fa miankina amin'le fikontrena ny zalahy ihany io fa raha tsy kontrena io misy tsy miparitaka zalahy ko lefa manomboka mivondrona be zalahy amizao. Amin'izao aloha zany raha fahitako azy tsika zany eto amin'ny tanàna amin'izao le salamo efa manomboka mivelatra be kokoa tena efa eraka Madagasikara zany efa misy an'le aniny dia nefa tsika koa zany hoe eto tsika zany ohatrany hoe mbola hoe zanatany frantsay dia mety raha diso hevitra tsika na ohatry zany dia mety siblen'le ataka terroriste tsika satria mety izy mety etra hoe mifampitoy hoe manohana la France tsika anatin'le attaque le amin'le contre an'le attaque hoe tsy mety le attaque ohatrany dia mety possible ho victime koa zany Madagasikara
le vao tsy mety no toetsain'ny malagasy rairay avy. Dia naiza na izay ranontany misy ny tombontsoa la Frantsa dia tsy maintsy atongava zay na oelana maingana. Ary izay indrindra raha tsy diso nefa mahatonga ny firenena malagasy manao le fiofanana mahakasika ny fiadina amin'ny fampiroroana. Voainga kely ngamba nisy an'izay fiofanana zay tao amin'ny Vozadara Maria. Fa ireo zavatra ireny zavatra efa ampoizina tsy maintsy ho avy ireny tao aorianan'ny 11 septembre tany Amérika ireny. Tsy possible tsy maintsy ho avy ireny. Ny hevitro amin'izy zany mazava ho azy aloha fa tsy rariny ireny. Tsy rariny izy satria ain'olona angamba nafoy tamin'ireny dia tena anisany manohatra an'ireo tena tsy mety amin'ny kototsainana malagasy kamo zany indrindra moa amin'ny makristiana. Toeny amin'ireny aloha tena miala tena fa tena tsy zavatra fantatra hoe ary zany tsy naharaka ny vaovao izy satria tsy teto tamin'iny. Fa mba olona koa mba nahainoko an'ilay izy fa tena oatra zavatra tena oatra mampalahelo ihany aloha raha fisehony zavatra ohatran'ireny. Fa mba tia metraka fanontaniana aminao indray mba ahoana ny fanapahakevitsika zao amin'ireny ahoana inona ny mezira ireny. Reny zany efa atin-drano ava vety reny atin-drano ava vety reny satria efa misy lonilony zany amin'ilay frantsay amin'ilay ampimamba ataony eto ambonin'ny tany eo dia izay mantiny reny. Eny ary zay moa no hevitry ny olo-pirenena zay sendra-mpanao gazety no nanontaniana fa tsy hoe ny fantenany izy ireny akory samy hafa ary samy manana ny heverany azy momba ny leraraha iraisam-pirenena. Imam Hajanirina, ahoana ny fahitanao an'ireny zava-misy tany Frantsa ireny? Eto ampiantombohan'ny fandraisako fitenenana aloha dia amin'ny maha-mpino silamo anahy ary mino fa ny mpino silamo rehetra dia mitovy hevitra amiko. Raha ohatra ka mbola namaky ny boky masina Coran sy manaraka ny fampianarana mpaminany Mohammed ho azy any amin'ny fitahin'Andriamanitra dia mitovy tanteraka ny fomba fihevitray ary mahatoky fa olona anankiray zahay. Zahay dia maneho etoina ny fiaraha-mioronay aloha voalohany indrindra amin'ireo fianakaviana frantsay rehetrarehetra ny aran'iny herisetra iny ary zahay amin'ny anaran'ny Coran sy amin'ny anaran'ny fona Islamo dia maneho ihany koa fanamelohana tanteraka ho an'izay rehetra nandatra dra olo tsy manatsiny teto ambonin'ity tany ity ary isan'izany iny zavatra nitranga tany Fransa iny satria be dia be ireo tsy manantsiny izay lasibatry ny fihetsika rehetra iny. Ny tiana hotenenina etoina dia ny hoe raha ny fampianarana ny fona Islamo inoko fa ny mpino Islamo rehetra koa dia mitovy indray mandeha ao anatin'ny taona farafahakeliny ny mpino Islamo dia mahavita mamaky ny Coran indrombifolo zany hoe voafehany tanteraka ny zavatra voalazan'ny Coran ary anatin'ny Coran dia tsy maniraka mihitsy ny mpino Islamo amin'izany tontolony herisetra zany. Raha misy arany mety hoe lalàna enjana anatin'ny fona Islamo dia ny fanjakana Silamo miaraka amin'ny zany hoe karazan'ny tribunal Silamo mamoaka ny fanapahan-kevitra fa hoe ty olona ty dia nanatanteraka asa tsy mety ohatran'izao ka mendrika azy ny ahaso azy toy izao fa tsy nisy ambatan'olona akory no mamalifaty arak'izay tiany raha ny lalàna Silamo zay teneniko zay ka iny zavatra mitranga ny Fransa iny dia ohatran'izay ny fomba ilazanay azy amin'ny ankapobeny hoe ny fomba fihevitra. Ny zokobe Richardson Rakotomana na mahampanao gazety anao indray ahoana ireny zavatra ireny? Ny fahitako azy dia ohatran'ny hoe efa olana goavana be eo misetry iraisam-pirenena io tsy fifankazaho-kevitra eo amin'ny tontolo ataoko hoe firenena tandrefana sy ny firenena islamika. Raha manaraka mantsika ny tantaran'ny fiainana zanak'olombelona dia nisy karazana ady foana teto ambonin'ny tany. Mba tsy tantarako an'ilay karazana ady be dia be tsina dia hiainga fotsiny amin'ilay hoe nisy adin'ny katolika sy ny protestanta talohan'ny moyen âge na tamin'ny moyen âge mihitsy moa tena marina. Taorianan'izay dia nisy indray ady ifanaovan'ny kapitalista sy ny communisme ady idéologique zany. Taloha zany guerre de religion dia avy eo nisy ny guerre idéologique dia vitan'izay dia nisy indray le ady atao hoe teo amin'ny colonialisme sy ny indépendantisme zany hoe zany le olona le firenena nanjanaka ny firenena anankiray dia niady tamin'ireo le vahoaka mitady ny indépendance na fahaleovantena tamin'ny firenena zanahana.
tapitra daholo zay karazana ady zay de mahagaga fa miditra amty ady contre le terrorisme ty ndray a ny firenena tandrefana eo de lasa eritreritra hoe ady volena ve izy io sa tena ady tsy maintsy misy ny antony mantsy de ty apetraky mihitsy ny adevitra ary ho fantatry ny mpanaraka atsika rehetra lizy oza hoe le fandripahalemana ve tena tsy azo créena mihitsy eto ambonin'ny tany eto zay fantaniko zay iany-kaja de milaza hoe maninona tsy maintsy misy ady foana ireo le karazana ady samihafa reo ny antony tsinona de zao efa be de be ny orinasa manamboatra fitaovam-piadiana eto ambonin'ny tany de io zay hoe raha mba hainy ONU ve raha hainy vondry ny raisam-pirenena mametraka fandripahalemana eto ambonin'ny tany de izy tsony ve ny ady saingy zao apetrako le fanontaniana problématika be maninona tsy maintsy misy le ady satria mety misy ve main invisible mety micréer an'io ady io traotraon'ady io mba halafy ny fitaovam-piadiana fa raha tsy zany izy ary ny vidiny armementanao ka ohatrohatran'izay ny ametrako azy aloha mba hampandeha ny adevitra atsika ny mpampianatra fifandraisana raisam-pirenena Julien Danoir ny fahitanao an'iny zavandraga tany Paris mialohan'ny resako aloha dia tsara apetraka tsara eto hoe izy tia ny fanazavako eto tsy hoe manatsara na manaratsy a zay andanina ny akilany fa zava-misy moa zany no azavaitsika amin'izao fotoana zao ny aingany izy io raha ny tena izy de le hoe any amin'le choc de civilisation zany hoe fandona ny tandrefana zay hoentin'ny tandrefana sy ny aty amin'ny monde arabo-musulman raha tena mandignitsika de ny hoe niny aty amin'ny tandrefana de ny base ny valeurny liberté zany hoe le fahafahana ny aty amin'ny monde arabo-musulman basé sur la religion jereo tsara fa rehefa mametraka ny tandrefana am'izay le hoe fahafahana zay na liberté de mametraka izy ny hoe ineny tandrefana no tsara zany hoe ao anatin'ny démocratie zany zay zavatra zay nefitsika raha mahita nanaheno tamin'ny Libye reny fotsiny ara raha fa nisy fanafihana tany Libye ka resy ndre mato Kadhafi de ny kabary voalohany nataon'le président ny CNT ny comité national de transition tany aminy de hoe andeotsika anangana on va créer un état islamique tsy niteny mihitsy hoe un état démocratique un état islamique ao izy basé sur le Coran zany zany hoe lay fivavahana zany le izy tapitra rehefa ny ady mangatsika tamin'ny taona 1970 resy ny système anankiray ataotsika hoe socialiste de ino nataon'ny tandrefana ny imposeny am'izay a ny valeurany taloha tsika tsy niresaka zany droit de l'homme zany tsy niresaka démocratie zany état de droit zany sy ny sisa fa niterena zany ny imposeny zay le hoe uniformiser le monde par les valeurs occidentales de valeur an'ny islamo zay religion tsy manaiky samy manana ny azy a de hoe ireto manana ny hery ara-pitaovam-piadiana de nanantena hoe ametraka an'izay zavatra eran'izao tontolo zao ny africaine fa tsy an'izay satria efa plus ou moins efa anatin'ny olona occidental zany tsika rehetrarehetra fa ny monde arabo-musulman tsy nanaiky mihitsy satria izy manana ny maizy azy ny azy zay le hoe Coran zay de raha ireto zany zao izy tsy afaka hiady amin'ny américaine amin'ny hoe mifanandrana militairement zany a frontalement fa ino nataony resaka relais manapoka bomberie série satria zay a no ahafahany a miady anapotika an'ilay le hoe occident zany amin'ny lafiny anankiray ary zay indrindra manko mahatonga ny hoe tsy hijanony eo za raha mbola iresaka amintsika hoe tena mbola itoy io ary mafy ny Mame Saïd Ravony manantena inona no ahoana ny hevitrao manoloana an'izay ny zavatra tiako lazaina voalohany angamba dia tsy dia mifakalavitra amin'ilay zavatra voalazan'ny raha lahiko tato Imam Hajanirina na amin'ny endrika ahoana na ahoana no antony hitrangan'le fihetsika zay niseho tany France dia miara-manameloka an'igny fihetsika igny daholo zany ny musulman rehetra manerana an'izao tontolo zao na ny fanjakana islamika io na ny organisation mondiale amin'ny sehitry ny finoana islam io na ireo manampahaizana io ary zahay eto Madagasikara zany dia
tsy handingana am'zany filazan'izy ireo zany fa tena fietsika mamoa fady zany le zavatra nitranga fa ny zavatra mampalahelo manko tsy matetika zany dia rehefa misy nitranga zavatra ohatran'ireny dia matetika zany tsy maintsy ny mpino islamo foana zany no voatondromolotra fa raha ohatra ka tena mpino islamo marina nanatanteraka an'izany fihetsika izany dia angamba mifanolana tanteraka amin'ny fampianaran'ny Coran izay boky masina ny mpino islamo ny fihetsika izay nataon'izy ireo. Onoa Imam Hajanirina mety ho tsy ho ny mpino islamo araka le tsy tafiditra ao anatin'ny finoana islamika mihitsy ve zany ny olona nanao azy reny nanao an'ireny zavatra reny inona ny fanazavana azy omenan'ny olona momba ny hoe iza zany nanao an'ireny rehefa tsy ny ao anatin'ny communauté musulmane. Ny tiako tenenina dia zao ny finoana islamo dia finoana mitovy amin'ny finoana rehetrarehetra ihany manana ny foto-kevitra izay hijoroany izy ary manana ny sambatan'olona izay manaraka azy. Ny foto-kevitra izay hijoroan'ny finoana islamo dia mazava ary fantatry ny fikambanana iraisam-pirenena rehetra zany, fantatry ny firenena mikambana zany. Fa raha isambatan'olona mpino islamo izay mety manao adisoana dia mety hatanteraka fihetsika toy ireny noho ny adisoany ny tenany manokana fa tsy noho ny adisoany ny finoany. Ary ny tiako tenenina ihany koa ny zavatra mety hitranga ihany koa dia mety ihany koa olona mety nanana lolo-po tanteraka tamin'ny Frantsa no nahavitan'ireny zavatra reny. Anjaran'ny frantsay no mijery manokana ny zavatra natolony ho an'izao tontolo izao sy ny zavatra nataony tety seroa raha ohatra ka nandala ny rariny sy ny hitsiny izy dia ahazo ny vokatra izany rariny sy ny hitsiny zany ary raha mifanohatra amin'izay dia mivoankazo tandrifiny zavatra nataony no ho tazany tsy miteny akory hoe voankazo tandrifiny zavatra nataony natao io nitranga io fa ny tiako hatongavana fotsiny dia ny hoe sao dia mba tokony mamerina kely ny fomba fanatanterahany ny andraikitra mahafrantsazy eto anivon'izao tontolo izao izy. Mety roso amin'izay ve ny frantsay tokoa zany tao aorianany iny mety andiny tena hoe tena voa fa mety ho tonga amin'izay tokoa ve zany andrevato professeur? Izy aloha amin'ny fiarovana ny tenany dia tsy maintsy eritreritra frantsay hoe inona zany ny tena natonga ny lalina ary inona zavatra atao atrika kanefa izy tafiditra ao anatin'ny lela zaiko hoe monde occidental tandrefana amin'ny akapobeany zay tsara ny amerikana rehefa hanafika izy au nom de la liberté ozy izy zay ny teneniny dia misy valeur tandrovany ao dia ny eriko rehefa misy anao dia hoe au nom d'Allah tanao le jihad islamika nge dia le zay mihitsy ary ao anatin'ny finoana salamo mialatsy mahaiteny eto mason'ny tompony fa misy mizara roa lehibe ngeny ao zany zao ray le hoe lazainy rahalahy ty hoe salafiste jihadiste le natateraka an'le zavatra reny ary misy kosa le olona tahaka ny ohatrany any Arabie Saoudite zao le hoe wahabite le zala zany sa ao anatin'ny finoana salamo ihany reny le tony fihetsika ary mino aho fa betsaka no tony fihetsika fa ireto tena hoe amin'ny alalan'ny herisetra sy ny fitaovam-piadiana no entina ilimitena ny influence occidentale zany iarovany tena zany mbo tsy apotika an'ilay finoana silamo sy ny monde arabo-musulman zay arovany zay ary ny ndeto koa dia hoe iverenana mihitsy aza amin'ny silamo tamin'ny voalohany zay ny azy le jihadiste reto satria hoe ny niova-kely ny silamo ny sara ary mifanenjika moa zany izy amin'le zavy lafiny anankiray zay reto manao hoe misy hoe salafisme prédicatif zany hoe reto le tsy ty herisetra fa dia hoe manazava ny Coran dia mampianatra ary manetana ny monde arabo-musulman rehetra mba hiverina ao anatin'izay ihany zay satria efa misy zany le valeur occidentale zay manapotika tsikelikely ny valeur ny aty amin'inany dia sary-piaro izy zay fa tsy mampiasa izy fitaovam-piadiana fa misy le anankiray zay tena natonanao tony zavatra tony dia tena le mahery fihetsika satria izy miteny tereny amin'ny terisetra sady prise compte ny tadika io izy fitondrana ohatran'izao reny ny chiite zao miloko hoe mizara be dehibe any le chiite zao aty amin'ny Iran zany zao dia anisan'ny manosika an'izay zavatra anankiray iverenana ihany koa samy iverenana daholo fa misy hoe tony fihetsika amin'ny resaka hoe fanazavan'le fanazavana ny Coran sy ny teniny ny Mahomet zay misy miaraka amin'ny rehetra fa misy kosa dia tena tsy mananky an'izay tsoa satria hoe efa mafy loatra le influence occidentale dia hoe ahoana nanapotehana an'io dia ahoana niverenana amin'ny tena silamo hatramin'ny voalohany. Io mihitsy no tiako antanina anareo inona zany zao tokony ho afatra inona tokony ho tenenina amin'ny vahoaka malagasy zany zao le mahery fihetsika sa le tony fihetsika no hoe atao amintsika ohatra anao ataoko mivatambatana ihany le fantany satria zay
hoe professeur ateo hoe misy karazany zay le izy nefa reny nefa zava-misy maneran-tany izy anao maly aminareo raha iresaka angamba sika mahakasika ny finoana islam dia tsy misy fizarazarana ny finoana islam fa tokana ihany satria tokana ihany ny coran tokana ihany koa ny mpaminany izay nitondran zany finoana islam izany am'izao tontolo zao dia tsisy nizaniza afaka représenter zany finoana islam izany afa-tsy ny coran de ny mpaminany Muhammad fa raha vao manao zavatra mifanolana am'izany voalazan'izany coran zany sy ny fampianaran'ny Muhammad ny musulman anankiray dia tsy azo lazaina hoe niainga avy amin'ny finoana islam izany fihetsika izany raha mijery angamba itsika inona hatreto hisoranan'Andriamanitra zany ary zay tsy maniry ny hisian'izany eto Madagasikara efa hatry ny ela nge nisy musulman teto Madagasikara ary tsy nahitasika an'izany fihetsika mamoa fady izany raha ohatra ka tena hoe fototra ao anatin'ny fampianaran'ny finoana islam araka ny coran sy ny fampianaran'ny mpaminany Muhammad izany toetra mahery fihetsika ohatran'izany dia efa nahitasika endrika ohatran'izany teto Madagasikara nefa niaina ampilaminana atsika hatr'izay ary mirary ny filaminana hitohy hatrany ary tsy mieritreritra mihitsy ay ny hisehoan'izany eto Madagasikara satria tsisy zavatra tokony hitrangano zany eto amin'ny fiarahamonina atsika malagasy dia efa vao tsara mihitsy zany Sokobe Richard Tsona marina tokoa fa voalazany rahalahy Radanoara teo izy moa tena mahay ny zava-misy marina eran-tany fa misy tokoa zay le hoe tendance mahery fihetsika amin'ny tontolo islamika amin'ny tontolo islam misy indray le modéré fa izy io ny fandinihako azy mahatonga an'io le firongatan'le atao hoe reto le mahery fihetsika reto dia sady dia antony roa izy io ny antony voalohany antony politique dia ny antony faharoa antony religieux araka le teneny ny rahalahy Radanoara teo le musulman zany sarotony be amin'ny figardena an'io le hoe fiarovana an'io le hoe valeur io le veriny hoe vertu na hoe kolotsaina soatoavina aty amin'ny monde occidental nefa ny soatoavina ankehitriny dia ny liberté ny démocratie ny laïcité de l'état ny droit de l'homme dia ny droit de l'homme koa niova nisy ny droit de la femme dia nisy ny droit de l'enfant dia nisy ny droit des homosexuels koa am'izao fotoana ary am'izao fotoana aza ho antsika rehetra zay efa maharaka efa manomboka libéralisena koa ny drogue any États-Unis sy Amérique latine sy any Europe zany rehetra zany endrikaja tsy zaka an'ireo le musulman reo na musulman tony fihetsika io na mahery fihetsika tsy mety am'drareo manimba ny fiarahamonina zany dia tiany ny zavatra ho teneniko ka eo amin'ny tontolo musulman zany ny azy rehefa manao atao hoe heloka be vavy ianao dia ny miandry azy sazy etsana na io kapoka ohatra reny le hitatsika hoe raha misy vehivavy mijangajanga na hoe miteraka tsy manambady dia mbola kapohona ohatra le voalaza amin'ny baiboly any kapohona na toram-bato dia raha misy indray manao heloka be vava be na hoe homosexualité na hoe mamon'olona na mangalatra tsy fantatro hoe inona ny mety ho heloka be vava rehetra dia peine de mort no miatra aminy dia rehefa mampiatra an'izay peine de mort zay ny pays islamika rehetra avy ny amérikanina sy ny europianina tsy manaja zon'olombelona nareo dia eo le isin'io problème io fa le antony politika lazaiko dia ity mpanao gazety moa koa dia nanamarika ty fa tamin'ny 13 mai 2015 teo dia ny reconnaître ny état palestinien ny état ny Vatican fantatsika koa ngamba fa ny firenena suédoine dia nakasitraka koa ny fisian'ny état palestinien io nefa io cause palestinienne io dia hitambaran'ny musulman rehetra eran-tany io na mahery fihetsika na tony fihetsika dia mitaky ny fahaleovatena ny état palestinien pays palestinien daholo ny problème nefa dia noho ny fiarovan'ny amérikanina sy ny européanina ny Israel dia tsy omena indépendance mihitsy le Palestine fa arovana eo daholo zay le lazaiko anao hoe antony roa mampisy an'io olana eran-tany io satria tsy mifankazo mihitsy ny tandrefana sy ny Moyen-Orient ka amiko io zao hoe tokony mba hifampiresaka ihany izy ireo hifampiaino maromarina kokoa satria
ny fahitako azy reto le nataontsika hoe mahery fihetsika reto le anaovandrareo anio ny fahitako azy tsy de resaka hoe banditisme loatra e araka amin'ny fitenin'ny maître Ravony zay moa hoe tsy fity teo ratsy fanahy tsy fity teo ratsy fanahy akory tsy fity te hamon'olona fa misy cause arovany eo misy sotoavina arovany eo fa zay koa moa hitako hoe défaut-ny monde musulman angamba le kolotsainana communication sy le propagande tsy de fort-njareo loatra tsy de kolotsaina ohatrany tsy de anana loatra zay de ohatrany azy à travers les actes ihany no anehoany an'le tsy fahafaliana amin'ny zavatra anankiray zay ka amiko za hoe tokony ifampiaino ihany a ny andanisany ankilana fa tsy mety le hoe zay tsy te hifampiraharaha mihitsy amin'ny terroriste misy cause arovana izy a ka tokony mba ilaonao ihany izy ny tena terroriste misy remarque kely fotsiny angamba tiako apetraka miverimberina matetika na anatin'ny tontolon'ny média na anatin'ny olona maro eto ambony tany matetika tafateniny resaka hoe état islamika voalohany indrindra raha anatin'ny foto-kevitra islamika dia tsy misy zany état islamika zany fa état civil hoentina amin'ny lalana silamo zay ny misy ny antsoina hoe état islamika manko raha tenenina ohatran'izay le izy dia hoe tsy maintsy olona nianatra momba ny finoana islamo ary mahafia an'le finoana silamo no mitantana an'le firenena fa raha ohatra izy ka tenentsika hoe état civil islamika dia hoe civil mitondra ao a ninoninona spécialité-any a ninoninona firian-kevitra ijoroany a fa izy vonina anaja le lalana islamika zay hitondrana an'le firenena dia afaka mitondra an'le firenena izy zay aloha principe anankiray tiako apetraka mba azava amin'ny rehetrarehetra fanampin'izay a ny mpino islamo amin'izao fotoana izao raha dinihana ihany koa dia isan'ny antsoina hoe taranaky adama mbola tena mifototra amin'izany hoe fanabeazana ny taranany olombanina anana fitondran-tena mendrika tsy hijangajanga tsy hisotrotoka ary ihany koa tsy mpangalatra tsy homosexuel mazava ho azy a ny tontolo tandrefana nefa dia niroboka amin'ny tontolo ny fahalalahana araka ny voalazantsika teo ary zany fahalalahana zany a dia tsy nitondran'izy ireo a 100% ho any amin'ny tena mendrika fa ataony rona aza ho any amin'ny fivarolavona amin'ny toka ho any amin'ny fijangajangana ho any amin'ny sehatra hafa tanteraka raha jerevana zany no avin'izao tontolo izao amin'ny fomba tsy miangatra dia ho hita hoe zay mitaizany zanany no tompony ho avy ary zay tsy mitaizany zanany a dia ioaka hiaraka amin'izany fomba fitaizany zany zay angamba ny fomba fijery fanampin'izay ihany koa isan'ny zavatra nresantsika teto mahakasika ny hoe mety hanjary isy an'izany terroriste zany ve eto Madagasikara ny malagasy za zay miresaka amintsika zao dia malagasy zato isanjato a merina ny fokony eviko a fa ny tiako tenenina dia ny hoe ny islamo rehefa nivakiko tao anatin'ny Korana sy tanatin'ny fampianarana mpaminany Mohamad dia tsy mampianatra afa-tsy ny fahamendrehana sy ny ahatonga ny zanak'olombelona ho tonga lafatra tanteraka fa matoa izy zany terroriste zany dia satria misy politika tiana ho apetraka indray eto Madagasikara misy zavatra tiana ho trandrahana sy hovoaka indray eto Madagasikara aprehetana ady eo amin'ny samitsika malagasy angamba dia mety isy zany fa raha za manokana amin'ny mahampino islamo anahy tsy anaparitaka afa-tsy ny zavatra mendrika ho an'ny tanindrazako ary sombony amin'ny mahamalagasy anahy ny fitondrako an'izany hoe fahendrena silamo zany amin'ny tontolo mahamalagasy anahy sy amin'ny tontolo mahampino islamo ka hiteraka izay le resaka hevitra ao anatin'ny fanahy sy ny sainy zay fandona am'le resaka tombontsoa amin'izao fotoana izao inona izay ve le tena mampatonga anao iteny professeur hoe tena mety mbola ho sarotsarotra io le ho sarotsarotra sy ozy ako mafy io a satria samy miaro amin'ny valeurany zany le la véhicule ihany fa ny occident zany dia miaro an'le fahafana reto miaro an'le hoe iverenana amin'le hoe tena fototry ny mahasilamo azy zay pio kely izy hoe iverenana amin'izay a samy mitady an'izay daholo na le mahery fihetsika anatony fihetsika fa zay fotsiny hoe fomba atokavana amin'izay no tsy mitovy zay ke mahatonga an'le hoe misy alazaina hoe entre guillemets terroriste ary misy a dia le tony fihetsika manao le prédication fotsiny fa ny tena atanjona dia iverenana an'le voalazan'ny namana teo hoe iverenana amin'le tany amin'ny adama araky ny lazainy teo hoe tena olona tsy mijangajanga tsy mbangalatra sisisisi fa fomba atokavana an'izay samy hafa satria tsy andany koa maherisetra koa le occident mametraka miimposer ny valeurany a zay tsy mitovy amin'ny sasany dia izay indrindra hoe mafy io satria samy anao vengeance daholo na ny andany na ny akilana vao nahentsika zao hoe frantsay tonga dia nanamafy a ny bomba tany Syria sy ohatran'izany amelezana ity organisation de l'état islamique ity dia ohatran'izay kio reto ary mino a fa hiparitaka betsaka ny musulmane zao tontolo zao hoe
dia iparitaka misy any Azia, misy aty Afrika, misy aty musulmane le tiako lazaina le mahery fihetsika le manana le firainkevitra hoe atongavana aingany iverenana am'le mahasilama azy voalohany fa marina fa hoe betsaka koa ny tombo fihetsika fa dia zay indrina manko reo zany misy enjeu politique goavanao zany na géopolitique ny aty Arabie Saoudite ange lazaina hoe le tombo fihetsika no any fa aty isty aty amin'ny isty Iran dia lazay le chiite ary matahotra andreo ny aty Arabie Saoudite satria sao dia ahongan'ireo reo le mpitondra aty amin'ny Arabie Saoudite le golfe tingy Arabie Saoudite Qatar Bahreïn Koweït sisa regny mpanjaka mitongany ary retsy nefa tsy mpanjaka no mitondra aty amin'ny izy ty Iran dia ao chiite mibetsaka dia anongana ny retsy ny tena teny tanjony ary amin'ny afina anankiray nge maty ny afina tsangany ihany ny Arabie Saoudite satria Arabie Saoudite nge ao anatin'le misy sunnite lazaintsika teo reny nisy ampany amin'ireny naporosihany ifanenjana amin'le chiite satria niaro fitondrany zareo reto kanjo ny mafy be ty zavatra ty ny akabeazany reto le atao hoe organisation de l'état islamique reto ka sunnite ny eo sunnite mahery fihetsika miazany aposika hoe mety isy fotoana ve ivondrona daholo ny le monde arabo-musulmane ivondrona daholo dia mafimafy ny fifandona efa mivondrina izy am'izao fotoana zao amerenana an'le hoe mahasilamo azy tanteraka ary fa le lalana makany no samy hafa misy mahery fihetsika ary misy tony fihetsika fa izay mihitsy zany izy satria izy matahotra le valeur aty amin'ny monde occidental anapotika ny valeur iteny farany fotsiny raha maso aty amin'ny occident zao mijery vehivavy silamo mirebarebo hatrany amin'ny tapondoka hatrany amin'ny paladis le hoe liberté zany mijery avy anazy tsy atandro tsy alina ozy izy mijaly reo fantanio le musulmane mijaly venao satria tenitena aminao izy hoe tsy mijaly satria ny azy zay mondeny zay ny azy no hitany zay ny culturany ary mahavaditsika indray le fomba fijery izy vehivavy musulmane reny mijery an'le vehivavy avy aty amin'ny occident midonu mini jupe sy ny rehetrarehetra izy ohatray ry satana tanao samy hafa be tanao dia samy miaro ny azy zany zay zavatra ary raha ohatra hoe samy masina tany ny fotsiny tsirairay tsy zay ve nitsotranyhina dia milamina ny rehetrarehetra tena zay ny tena filamatra enikajy tsy hoe samy masina tany ko hoe samy mipetraka amin'ny taniny fa ny olombelona araky ny efa fivoarana fiarahamonina iran-tany dia afaka famezivezy afaka monina any amin'ny firenena samy hafa ny musulman afaka monina any amin'ny firenena chrétien ny chrétien koa afaka monina amin'ny firenena islam na mivezivezy rehefa manaja n'le kolotsaina sy ny sotoavina amin'le firenena anankiray fa eto zany ny zavatra misy dia voalazan'ny professeur teo hoe za mo nandalina fiarahamonina mihitsy ary mivezivezy koa tamin'ny firenena samy hafa dia mahita an'izay tokoa hoe amin'ny islamo zany hoe vehivavy mitanjatanjaka zany tena zava-doza tena fady zany hoe musulman misotro tokana mamolava zany tena zava-dozo zany hoe mivaritena zany moa dia tena tsy fomba mampanao mihitsy zany nefa tia monde libre dia tout est liberté tout est démocratie tout est droit de l'homme droit de la femme émancipation féminine femme libérée zone homosexuelle eo koa le resaka hoe mira lenta any amin'ny tontolo islamika tsy misy an'izany mira lenta zany satria na mamaky ny baiboly fotsiny tsinge dia milaza hoe fanolany lohany vavy fa tsy evany talozo ny baiboly fa iadama nefany dia le culture occidentale dia mametraka hoe mira lenta ka io ampidiriko kely amin'ny resaka hoe nefa raha n'izy io raha tsy mitandrina fa le teninao teo moa ny valiko aloha hoe ny filamatra dia tokony hoe samy mifanaiky hanaiky hoe zay zany ny kolotsainareo hajainay tia ny kolotsainareo hajainay saingy zao fotsiny mety tsy vety tsy ety amin'ny musulman mihitsy ny anaja ny kolotsainao vetaveta sy tsy manaja ny dignité humaine io tsy ety aminy io sahala am'le hoe raha ohatra ianao fady ohatra hoe ao an-tranonao ianao fady kisoa ny ray tsy fady kisoa iza ny tokony andefitra tsy maintsy le olona tsy mifady ny mandefitra ho fanajana le mifady satria tsy maty ianao raha ohatra ka hoe tsy mihinana an'le zavatra fady an'le olona ohatra le olona anankiray hoe fady aminy mitanjatanjaka sy manao donu na décolleté na mini jupe na mini robe na ohatra zany tsy mety amin'ny andany mihitsy ny anaiky hoe zay tanjatanjaka ohatranareo raha makany aminareo ary eo le mahasarotra le adevitra tokoa satria maninona moa any États-Unis sy any Europa
tsy ekena le olona le manao an'le inona ty izy voile islamika sy le akanjo mirebareba fa le manao donus je m'en fous sy ny tafy mitanjatanjaka petite tenue amina manifestation artistique na fisehosehoana manao défilé de mode na concours na misy azo ekena zany hitanao fa resaka tena any am'le valeur mihitsy zany tsy hitovizana ka amiko dio zao hoe tokony mba hijery any ny tandrefana zany hoe inona marina no mahatonga ny reto mahery fihetsika reto fa tsy fity teo ratsy fanahy loatra hoa izy io fa hevitra tsy mety ho azony ato an-tany mihitsy fa akoatran'izay moa ohatran'ny lasa eritreritra ihany aho hoe so dia akoatran'le hoe choc na civilisation so de concurrence koa eo am'ilay atao hoe finoana kristianina sy ny finoana islam so de zay koa aly izy ny antony tsinona de zao ny be mpanaraky indrindra eto ambonin'ny tany de ny kristianisme sy ny islam misy musulman américain français suédois norvégien misy ko musulman asiatique africain malagasy de ohatran'izany ko kristianina de fahitako azy araka ny statistique mivoaka amin'ny sehitry ny hainao majery samihafa de hoe 1 milliard 600 millions musulman eran-tany am'izao fotoana nefa ny arabo angeka 350 millions fotsiny eo e fa iza zany mameno an'le 1 milliard 600 dikan'izany asiatika africaine américaine européenne de le kristianina indray voalaza hoe matratra 2 milliards 500 eo de misy azy koa era zao tontolo zao de araka ny projection ny mpandinika de hoe ny progression ny islam eran-tany matratra any amin'ny 73%. Zany hoe be de be zany ny olona tombo kokoa ny musulman ny eran-tany nefa ny kristianisme 35% ihany ny fitombony ka fahitako azy io nohon' zay le firoborobony anankiray zay de mifanapotika izy roa ka iza moa fa ny manana hery ny anankiray satria zay le lazaiko hoe manana moyen de propagande be ny tandrefana de fomba anankiray napotehany any reto dia io le fanaratsiana le hoe terrorisme fa tsy mijery mihitsy izy hoe inona leo ambadika an'le terrorisme tsy ny mpino-slamo akory no terroriste zay andriamatoa imam Saïd Ravolmanateny tsy maiky somary verenako kely angamba ny resaky professeur tato hoe le zavatra misy zany hozy any France zany France mandresantsika zany satria zay ny lohevitra resantsika eto fa any amin'ny firenena tandrefana ankapobeny zany resantsika hoe ny anankiray zany miantso amin'ny fahafahana liberté de ny anankiray mila mampihantra ny lalàna islamika zany tiako resahana angamba zay hoe le liberté zany angamba fahafahana zany zavatra tsara zany ny fampianaran'ny finoana islam dia tsy manohitra ny liberté velively na hoe mone amin'ny finoana islam rehefa tereniny lalàna ny finoana islam ny vehivavy tsy maintsy manao voile tsy maintsy manao an'izao iregny lalàna iregny ngeky natokana ho an'le mpino islam rery any fa tsy hoe terena ny olona no musulman tsy maintsy hanao an'iregny zavatra ireny ary ny tantara manaprofon'izany tamin'ny firenena islamika tany Madina tamin'ny andro fahavelan'ny mpaminany nisy tamin'ny fiarahamonina tao nge nisy kristianina tao nisy jios tao de ny rehetrarehetra samby afaka nanatanteraka ny fanompoany samby nanana ny tandrify ady tena ampahalalana tanteraka satria ny Coran de milaza an'izany hoe tsy terena ny olona hanaraka an'le finoana fa le olana eto nge tsy resaka hoe liberté na raha fa hoe le olona zany manana ny culture zany no forcena tsy maintsy manaraka ny culture hafa izay mifanohitra amin'ny fampianaran'le finoana fa ny mpino islam na lalàna ny finoana islam de tsy manery le olona tsy manaraka an'izany finoana izany ho tereny tsy maintsy manaraka an'le fomba ny culture islamika zay anagnany de iverenako kely le resaka hoe état islamika le état islamika zay mako mahatonga anahy foana zany miteny eto zany hoe ny fampianaran'ny finoana islam dia manohitra tanteraka ny herisetra zay ataon'ny état islamika satria tsy ohatran'ny regny no fampianaran'ny mpaminany rehefa nametraka an'izany état islamika zany satria ny état islamika de miainga amin'ny fanabeazana ny olona fitaritana ny olona hiditra ao anatin'ny finoana hakatoan'izany lalàna izany rehefa makatoan'le lalàna le olona zany de makatoan'ny manatanteraka an'izany izy amin'ny sitrapony faly izy nafinaritra anahy tanteraka ny tenin'ny professeur tato hoe rehefa agnotanina hozy regny vehivavy musulmane regny ndray rehefa agnotanina hoe mijaly ve anao amity fitafiana voaly miroborobo mino
globaka be amin'ny andro mafana ty de miteny izy reo maintimainty sady de ireo tsy mahatsara tena mizaly mihitsy satria niainga atao avy amin'ny fitezana fanabeazana resy lahatra tanteraka izy amin'ny finoana izay arahany ny zavatra misy anefa am'le état islamika zany de mifanohitra am'izay zavatra izay satria terena maro tervaimanta zao zany le olona zany tsy maintsy hagnatanteraka na même le punislam sasany nge tsy makasitraka an'le zavatra satria tsy niainga tamin'ny fanabeazana le zavatra fa mipaminangy rehefa nametraka ny état islamika de niainga tamin'ny fanabeazana fitezana le olona ho resy lahatra zay misy mahatonga anay miteny eto zany hoe ny zavatra ataon'ny état islamika de mifanohitra amin'ny fampianaran'ny coran sy ny fampianaran'ny mpaminany Mohamad. Imam Khadani miresaka atsika teo mahakasika ny tontolony zany resaka hoe ny fandrosoana civilisation sy ny sisa zahay mpino islamo ane tsy manohatra ny fandrosoana mihitsiny raha ohatra ny fandrosoana ka araka ny fomba fahazahoanay azy ohatrany ohatra hoe mamorona fitaovana satria mandany fotoana mitoto zavatra anankiray de mba amin'ny fitaovana anankiray izy mba haingakaingana kokoa ekenay zany fitaovana zany raha ohatra ka hoe amin'ny tontolon'ny famokarana misy zezika zay ampiasaina ahafahana mamokatra sy mampiakatra vary sy vokatra bebe kokoa ekenay zany toetsaina zany raha ohatra ka hoe mamokatra fitaovana fanalavirana ny akaiky toy ny telefona ny internet ny avion sy ny sisa ekenay zany rehetrarehetra zany raha ohatra ka mamokatra fitaovana fanabeazana anabeazana an'ireo taranaka ekenay zany fandrosoana zany fa raha ohatra kosa ka hoe jipo tokony atao ety amin'ny sasadrandro no ataonao ety apotope de teneninao fa fandrosoana lavinay zany zay tsy hoe olona tsy misaina fa mba olona misaina fantatra anay ny antony hoe fandrosoana ndray andro teny amoron-dranomasina ohatra ndray andro misy vehivavy anankiray alaina sary rehefa nalaina sary izy satria amin'ny maillon de bain de somary nakatony ny fehany de nitenen'le pakasary hoe ny lamody sy ny fandrosoana zao de somary sokafana kely ny fe any ve no ametrahanao ny antsona hoe fandrosoana sy ny fiemorana olombelona ihany ny tiako tenenina de ny hoe zay mpino islamo zany io le fomba fahazahoana io de tena ifikiranay tanteraka izy io point kely farany tiako tenenina de vokatra ny mpino islamo tsy manaiky ahozongozona amin'ny fotom-pinoany fototra hoentiny mino an'Andriamanitra sy ny fototra hoentiny manatanteraka an'ireo fanompona zay tsy azo ahozongozona sy hovaina mihitsiny de tenenina fa hoe mafiloha fa tokony efa amorona fanompona sy fotom-pinoana mifanaraka amin'ny vanim-potoana hony amin'izao fotoana zao de forcena amin'izao fotoana zao manjary lasa misy fanabeazana zay ivela amin'ny finoana islamo anabeazana le mpino islamo de midevie le mpino islamo miala amin'ny lalana tokony izorany mety mivoaka avy amin'ireny le lasa mampiorooro avy eo any mihitsy le tiako tenenina zay namorona ny foto-kevitra ivela amin'ny finoana islamo napilitra anatin'io finoana islamo io reo no namorona anio fietsika tsy voahevitra zay mitranga anatin'ny tontolony zany hoe mamorona olona zany zareo mba hanao fietsika tsy voahevitra tsy haiko aloha hoe tonga hatraiza amin'ny politika amin'izao fotoana zao fa misy politika zay ampiarina ankehitriny eto amin'ity zao tontolo zao anaratsiana endrika an'le anaratsiana endrika na mety tsy haiko hoe mba hanasondrotana kokony anazy mba hipetraka amin'ny plasiny miverina amin'ilay hoe fifaninanana matahotra fa matahotra ny kristianina aty amin'ny monde occidental hoe ho fefiky ny islamo zany satria samihafa jereo tsara fa tsy logika kosa ve zany ino fa manina mono silamo kosa ny miazakazaka be de ka samy mana zay le samy mana le valeur zay ny endry zareo ainy mitazona azy ary tiano aroborobo zany fa neny aty amin'ny kristiana any raha makany Europa ngenao tandrefana zany aty amin'ny Europa nge feno cathédrale fa tsisy olona raha falahady vitsy kely any Europa lasa iny tisy patrimoine culturel sisy reny cathédrale reny fa neny any amin'ny monde arabo-musulman jereo tsara fa rehefa misy le feo miantsoantso tonga de miondrika izy za mbola tsy naheno mihitsy hoe nisy angelus nalelo lakosi de nandohalika daholo ny kristianina rena de ny andalana mbola tsy nahita aloha fa izy zany le gazy indrindra hoe izy zany tena mifototrao fa mbola iverenako ihany le resaka teo hoe tsy ny hoe le slamo mahasalama azy nge ny ratsy fa l'interprétation le iverenana an'le slamo à l'origine mihitsy eo no mampisy an'le hoe tony fietsika ary eo no hoe mahery fietsika satria samy mitetika an'izay daholo iverenana mihitsy fikirana le slamo tamin'ny voalohany zay nge mahatonga an'izy hoe misy mahery fietsika fa misy tony fietsika fa tsy zay ihany koa no ao anatin' zay tsy hoe choc de culture ihany io na choc de valeur fa misy resaka géopolitique koa zany io zay tsara fa ny Arabie Saoudite ny Iran samy puissance régionale daholo nge reo de samy miady lohany
zay zany le izy miady lohany ary zay mahatonga ny occident koa hoe zarazarao reto a mba itsika ndraiky io no anjaka am'le izy de ao anatiny daholo zany tetika tampiasaina daholo zany mba isin'le hoe monde occidental ndraiky io a no tena mahery ao anaty zay iverena keo hoe tsy manaratsy a na manatsara fa constat zany nataoko amin'ny zava-misy eran-tany fa de zay no mbola itenenako hoe tsy mahafaly akory nytenenako anty hoe mbola emafy a ny resaka hoe terrorisme fa eo koa mako zao misy zao miteny hoe terroriste ianao ary sasany miteny hoe patriote ianao ty tanindrazana zany ianao tanao amin'ny israelianina ianao a raha misy palestiniana manopaka bomba ny israely hoe terroriste fa amin'ny zay palestiniana o patriote zany ka ty tanindrazana tanao fa samy hafa be fa hoe amin'ny intérêt zay arovana zany a mahatonga ny olona iteny zay sy zay fa raha ohatra hoe globalement zany resaka amin'ny ankapobeny hoe terrorisme de hoe raha olona tsy manino eny antsenanao manapoka bomba le any amin'ny théâtre anao mitifitr'olona zany kosa aloha zay teny hoe acte terroriste satria tsisy a fanavahana mihitsy raha tena patriote ianao mantsy a de symbole de l'état na symbole le olona miady aminao a ny pitenao raha ohatra ianao fanjakana de hoe ny tombony miaramila ny ministère en justice zany zany zao ny tokony ho atakenao fa tsy hoe eny antsena ianao a ohatra eny anakely napoka bomba afa be mihitsy zany satria olona tsy manino anao a no petahanao ka zay nataoko hoe emafy io satria eran'zao tontolo zao araka voalaza teo fa misy a slamo reny olona reny nge natony fietsika na mahery fietsika amiko zany amin'ny maha-olombelona fotsiny tsy maintsy tohany izy rehefa misy voany namany zay ray finoana aminy ao anatin'ny zavatra y ary ny afarany ara izy coalition hoe le mety isy anyerinany a hoe musulman opprimé du monde unissez-vous mba mamindrana ny teny marx ndray zany eto le opprimé du monde entier io mihitsy no fa iaraka ao zao a to zao Boko Haram zany efa manampy hoe zay a hiditra amin'ny organisation ny état islamika andeha ny sebab aty Afrika daholo zany andeha daholo reny raha ao anatin'ny hoe kurde za misy enjehana sy ohatran' zany ke velesiny retsy daholo zany rehetra zany mety misy coalition na terroriste any arinany ary mafy no zao tsy afa miala am'zany Madagasikara ka io mihitsy i Madagasikara am'zao fotoana zao a miaraka kokoa amin'ny tandrefana raha politika ankapobeny ampiasaina na findramam-boly io a na fiaraha-miaso io a de tena iazakazana firenena tandrefana ohatra ny ty antankely vetivety ny mamajany irina aloha hoe anareo avy ato amin'ny ankaviako ato hoe mety hiteraka oloza mitatao amin'ny Madagasikara ve ny fanohizana zay politika zay fanohizana le politika hoe mitodika kokoa ny mitandrefana foana am'izay le resaka géopolitique am'izao fotoana ny tena marina ny tiana mpino islamo tenenina ny mpanao politika eto Madagasikara dia afaka mitodika any am'izay tiany itodihany rehefa asoany ty firenena ty fa ny fiangaviana fotsiny hoe raha hitan'izy ireo koa fa azo itodihana ny amin'ny tontolo tantsinanana indrindrindrindra ny arabo ny tiana itenenina eto de afaka mitodika any tsika ny olana angezabe atsika Madagasikara am'izao fotoana zao ange ohatra de ny tontolon'ny pétrole alafo de lafo ny vidiny zay mora lavitra mihoatra ny vidin'ny rano ny vidiny zany any amin'ny pays arabo inona no tsy sinny fifanakalozana inona ny tsy fanantonana ohatra ka fototra hijoron'ny ekonomia an'ilay firenena zany pétrole zany maninona antsika no manafatra ho any firenena faritra hafa ohatra ny hoe Sud Afrique na ary France atsika mitodika rehefa hitady vahaolana mahakasika an'izany pétrole zany maninona tsy mitodika mivantana any amin'ny firenena arabo zay fototra hipoirany zany pétrole zany tena itenenina tsy olana aminay mpino islamo naiza ny fanjakana hitodika hitady fanampiana sy hitady hevitra fa ny zavatra iangavianay fotsiny de hoe omeo fahalalana zay io liberté io démocratie zay teneninareo io aoka mba tena iaina koa izy io iainanay mpino islamo eto amin'ity firenentsika ty fa iaina finaritra atsika malagasy tsy midika koa zany hoe raha tsy omenareo anay io de tsy iaina finaritra atsika fa nytiako tenenina nampianarina hahay iaina am'izay situation rehetra misy zahay mpino islamo Zokobe azo tona zavatra tokony ho atao amin'ny fitondram-panjakana eto Madagasikara satria miditra ao anatin'izay tsika dia tokony anaraka an'le politika tozazimutisme politika zay narahana tamin'ny misokatra amin'ny vazatany efatra satria amiko a ny firenena musulman dia firenena saika manana pétrole avokoa saika manana pétrole avokoa na ny indonesianina raha dia manana pétrole ny egyptianina manana pétrole ny ao a Moyen-Orient moa amin'ny golfe dia manana pétrole daholo ary atako hoe tena mamelona ny firenena européenne sy américaine nge ka
ny banque islamique satria zany manko tsy fantatry ny olona ny banque islamique mipetraka any États-Unis sy any Europe tompoko a dia tsy maka intérêt zay zavatra mahagagava mba tia anadiady an'izy io koa dia le firenenao no maka l'intérêt-ny anaovany zavatra afaka zany zavatra any moa mbola tiako persena satria natany amin'ny firenena islamika raha mbola tsy afaka amin'ny persen zay zavatra zay dia mahagaga mihitsy hoe ahoana ary zany ny fonctionnement les banques islamiques ary ny musulman raha manampy firenena anankiray izy a dia fady azy raha hoe vola malotoloto na vola tahaka zany no anampiana fa tsy maintsy vola amin'ny alalan'ny any amin'ndrareo moa tsy fantatro a zay koa mbola tsy voadiadiko tsara fa ny andrareo tsy dia mba misy ina ty izy hoe karazana impôt be deabe ohatrany aty amintsika fa tohatrany hoe zaka na soadaka raha tsy diso fa hitsynareo mirahalahy raha ohatra ka diso mifanazavako dia amin'ny alalan'le zavatra ataon'olo ohatrany hoe apahafolo-karena ohatrany apahafolo-karena ataon'ny vahoaka kristianina aty ino no mena ny fitondram-panjakana dia ino no anampiana nyreny firenena mahantra rehetra reny ka amiko io za hoe mba tsy hananan'le firenena aia am'le firenena arabo zay manampy be deabe ny firenena madinika eran-tany à travers ny misy an'le hoe BADEA iny banque pour le développement économique et arabe dia io manampy ny firenena rehetra eran'izao tontolo zao eo koa le hoe fonds cohésien eo koa ny fonds io moa efa ifanarahan'ny olona be deabe ny fifandraisana amin'ny Dubai satria Dubai dia ao anatin'ny faritry ny Émirats Arabes Unis ka zay zavatra zay no ohatrany hoe tiako tenenina hoe tokony isokatra amin'ny vazatany efatra Madagasikara mba ahafahantsika mivelona finaritra na amin'ny alalan'ny fahazoana pétrole mora tahaka ny nataondratsiraka taloha fampiraharaha tamin'ny Irak izy dia nahazo pétrole mora be fa eo indrindra ho any ndraindray no mahalasa ny eritreritry hoe izy ty ve fa resaka fananana eo amin'ny lafiny ara-pinoana dia alentika ilay anankiray mba tsy hidirany sasany amina amin'ny lafiny ekonomika ary ny antony tsy ny tenenako an'izany enikaja sy ny namako dia zao misy ty gazety eto anolohako eto rapport ny Human Rights Watch izy ty tamin'ny farany volana septambra teo navoaka an'zareo zany rapport zany dia hoe le FBI mise en cause pour avoir poussé des musulmans à commettre des attentats terroristes eritreretinao zany zany hoe zany fandinihako an'ity le rapport ny Human Rights Watch ty dia foronina mihitsy le ohatra foronina mihitsy zany hoe efa fatapatatry le FBI ihany hoe misy musulman eto Amerika eto dia fatapatatra hoe ry maherery fihetsika dia karamaina ary zalahy reny hoe dala lesy laisany manao zavatra dia lasa ratsy endrika dia anaratsy satria nitanjona amin'ity le rapport aty dia hoe en augmentant les arrestations izy il pouvait ainsi justifier les lois antiterroristes zany hoe anamarinan'ny Amerikanina zany fa tena ampiarinay les lois antiterroriste dia créenay mihitsy ny réseau anao terrorisme hanamarinanay an'le lalàna amboarinay ka zay zavatra zay ohatrany hitako hoe manimba n'le politique manimba n'le politique za mieritreritra fa ny politique dia tokony fampandrosoana firenena fampilaminana ny mpiarabelona atao hoe fanajana ny zoa makasin'ny olona maolona fa raha ohatran'izany ny politika rahalahy tena Julien Danois ka ny mandray kely an'izay anao zay le izy ny hoe ao ny hoe resaka culture ndrasantsika ao dia hoe ny culture nationale fa ao koa tandre amintsika fa misy hoe contre culture amin'ny monde occidental zany le slam fivavahana slamo contre culture aminy dia hierovany ale culture nationale dia manao an'izany fihetsika rehetrarehetra zany izy mba hanamarina tena sy hierovana an'izay monde any amin'izay satria ho sarotra ao mbola veritrindre mandeha tsy eritreretin'ny frantsay na ny amerikanina mihitsy hoe olona slamo iringiry no ohatra zany tena mifototra amin'ny fivavahana io no hitondra firenena ary maro anisa ao anatin'ny le décideur zay mpanapa-kevitra ao amin'le firenena anankiray sarotra ho azy zay satria hoe ny valeur mihitsy sy ny culture no potehanao zany dia zay mahatonga le hoe erovan'rareo le culture nationale zay zavatra zay dia tafiditra daholo zany le fomba rehetrarehetra madinidinika zany nateo machiavélisme dia apetraka daholo zany rehetra zany mba anapotena
il anankiray zay hoe si vous voulez tuer votre chien accusez-le de rage zany hoe ampitenao izy satria misy intérêt be dehibe eo iarovan'le tandrefana inona zany zao mety ampilamina nyo zava-misy am'izao fotoana zao io raha ny ny hevitrareo ao anatin'izay imam Saïd raha volomana tena ny hitako angamba raha ny tokony izy manko tsy tokony hisy zany le olana le hitako ampilamina anazy angamba dia ny hoe ato amin'ny côté le musulman zany dia miezaka zany le manampahaizana le imam le mpitarika fivavahana zany manentana le olona zany tsy hivona hatrany zany amin'ny fampianaran'le Coran mba handala ny rariny sy ny hisy ny filaminana izay voiziny Coran zany de etsy andaniny zay koa moa zany ny firenena ohatra zay ipetrahan'le musulman zany mamela malalaka ny beno islam zany miaina magnatanteraka le finoany zany de hitako milamina le ka le hoe jihad na le hoe ady masina io ange ohatrany hoe ny boky masina Coran mihitsy manosika hoe tsy maintsy atao io hoe zay le mampatonga le fomba fijery hoe mitovy daholo ny mpino islam ho an'ny olona ty ivelany ny Coran le boky masina mpino islam rehefa miteny dia niteny araky ny ambara tonga ny zavatra misy isan'ny zavatra resahan'ny Coran zao ohatra teneniko mihitsy le texte amin'ny teny arabo manoloana anahy eto la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fi ddin Allah dia tsy misakana anareo mihitsy hifandray sy hifanantona amin'ireo olona zay mbola tsy nandatra-drahanareo walam yukhrijukum min diyarikum ary tsy mbola nandroka anareo teo amin'ny firenenanareo antabaruhum ka manova anareo fahamendrehana amin'izy ireo hoany toksito ary manova ny rariny sy ny hitsiny amin'ireo karazan'olona reo zany hoe mpino islam dia ohatran'izay ny taizana anazy raha mbola tsy nandatra-dra azy ianao raha mbola tsy nanao herisetra taminy ianao raha mbola olo-mendrika ianao taminy ary izy ihany koa tsy hanao pahavoalohany aminao zany fa tsy maintsy ianao no hanao pahavoalohany any aminy zay izy vao anomboka haka-fepetra anankiray hafa ndray koa ohatry ny ohatra hoe mbola mampirisika ihany izy ato ohatra verset coranique man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ard fakaannama qatala an-nas jamian izay namono olombelona tsy ara-drariny na nanao corruption tamin'ny fomba tsy mendrika dia toy ny namono ny olombelona rehetra ary izay namelona ny olombelona ihany koa dia toy ny namelona olombelona rehetra ny mpinony Coran tenenina dia ny hoe tsy mety ny fandatsahan-dra tsy mety ny fanaovana herisetra nefa ihany kosa ny mpino islamo no izy nanangana zavatra tsara sy nanangana fitaizana nametraka olona mendrika sy nanandratra olona ho tonga amin'ny toerana maha olombelona sy mendrika indrindra dia arovan'izay hoe tandremo kosa nareo sao dia mikitika an'io tandremo kosa nareo sao dia mandrava an'io fa raha ravahanareo io rafitra misy io dia amaly zahay zay zany le fomba io mihitsy zany tsika zany zao resiko kely fotsiny azafady le ohatra anankiray fotsiny zao zany le za mbola ivelany le choc de culture sy le hoe culture nationale teo ihany sy contre culture ny aty amin'ny Occident nanao any caricature ny Mahomet tonga iny eto ambony koa caricature ny Mahomet nasiny bomba teo amin'ny tongony Mahomet ao anaty sarina gazety dia antaniny fa maninona nareo manao zao satria vao mivoaka iny lahatra tany amin'ny monde arabo-musulman zay fanena tamin'ny tapahany lohan'ny Occident dorany sainy sy sisy rombotra be zany l'olona tany dia antaniny le mpanao gazety fa maninona nareo manao an'ity zavatra dia hoe au nom de la liberté de la presse ozy tanao zay le hoe fahafahana any aminy zay fa tsy nieritreretra hoe ahoana fiatraka any amin'izany ary amin'ny olona rea zay valeur zay tena hotazomin'ny olona zay ke le zavatra dia manomboka ohatran'izay le lololony sy le hoe famelezana tsika mahita ny américaine ke mamono olona gauche à droite ary izy fetsy be izy tsy mba nanasonia ny création ny fananganana ny cour pénale internationale tsy nanao ny américaine nrehetra naporosihany tao nefa niondrina le hoe hiaro ny zorombelona hoe zay manao crime contre l'humanité tsy nanao sonia hatramin'izao tsy nanao sonia io satria ny azy miaramila no tafiditra amin'izay any Pakistan izy mamono olona any Afghanistan mamono olona any Irak izy mamono olona tafiditra amin'izany tsisy miteny zany zavatra rehetra zany dia vienina amin'ny eto amin'ny terrorisme atao Frantsa 129 personnes maty firy andro tsika zay miresaka amin'izay tao Égypte plus de 600 morts tamin'ny nanonganan'ny miaramilany Mohamed Morsi tsisy miteny izy tanao zany dia lololony any amin'ny olona daholo zany rehetra hoe fa ahoana azy 2 poids 2 mesures
ahoana ny andamina efa niteny malagasy be deaibe mantsy any Europe zao fotsiny le izy samy fanaja amin'ny cultureny fanaja amin'ny culture rehefa niresana tetiany zany a tsisy hoe ifanambany an'iza na anambony an'iza de milamina ny rehetrarehetra fa misy manko tia anjakazaka hoe izy nitondra zao tontolo zao a ary tsy maintsy manaraka zay zavatra mombamomba azy rehetra nefa ny olona tsy anaraka an'izany mihitsy satria mbola hitazona any azy ary anamafy any Iran zao lazaiko aminareo fa ny télévision iranienne tsy mandray télévision ty ivelona mihitsy satria raha mipotro ao amin'ny firenena iranienne zany a dia manimba ny culture mitondra ihany mahazo an'izay fa ny rehetrarehetra tsy afaka mikapiteny io de ohatran'izay le izy hoe misy fiarovana be dehibe zany ataon'le monde arabo-musulman amin'le valeur occidentale satria raha vao tafiditra eo izy araka ny fijeriny azy a de hopotika ny valeur ny atao anatin'ity ny anakiraiky manao zay hoe raha vao reto my tena mebetsaka eto ka tafiditra ato a hosahirana koa tsika menakavy tsika efa zatra ny fahafahana be sy ny any ty a hosahiranytsika satria voateritery satria tany Soudan zao tsika niteny hoe raha ohatra nge hoe misy zany atao ohatran'ity Madagascar ty tonga eto musulmane tsisy mikitika tonga ny kristianina tsisy mikitika de mba tokony atao an'izay koa na any amin'ny monde arabo-musulman koa hoe tonga any zany ny Occident manao ny fiainany a tsy tokony kotihany satria zao nisy voakapoka tany Soudan zao nanao pataloha le vehivavy tonga de mason'io le flagellation a 1000 coups de fouet satria tsy mibalataromany amin'le firenena anankiray de raha zay tolérance zay zany a ny tokony isy amin'ny andaniny sy ny akilany de miaina amin'ny ara-dalàna tsika fa raha tsy ampiny le hoe fanjakazakany hoe te hitondra zao tontolo zao a afandraka io zay eo anefa ny zavatra rehetra no mipetraka farany fotsiny hoe na anaty baiboly araiky fa miteny hoe isy firenena mety firenena ary misy fanjakana mety fanjakana efa ho avy zany lasa miditra lalina loatritsika raha miditra am'izay ny zavatra mitranga rehefa miresaka nyity resaka hoe tany parity de hoe ao anatin'io rehetra io a ny momba antsika malagasy ao anatin'izay rehetra zay a inona no arofanina mila apetraka zany zao eto amintsika ahoana inona ny tena mila apetraka ny fomba atao amin'ny andavanandro mihitsy na resaka politika io na resaka sosialy na resaka toe-karena ny amaliko an'izay de raisiko ny tenin'ny professeur Danoir teo hoe mila tolérance fa mbola apiko le tolérance hoe mila compréhension za manokana mantsy a mivoy an'izay hevitra zay hoe la connaissance engendre la compréhension et la compréhension amène à la tolérance zany hoe rehefa mahafantatra ianao a de afaka mahatsapa ary rehefa mahatsapa ianao de afaka mandefitra fa ny tena problème eto amin'ity tontolo islamika sy tontolo ataoko hoe moa manahirana ny teny hoe tontolo kristiana satria tsy hitako hoe ho tenenina hoe tontolo kristiana ve le européenne sy amerika nefa tontolo mondain zay milazako azy ohatran'ny fiainana mondain no tena iainana ohatrany hoe libertinage fahalalana gaboraraka démocratie baranany zay ny iainana any aty am'le monde oriental indray na monde islamika ny azy tsy misy an'izany fiainana baranany zany fa araka voaresaka an'izy am'rahala imam sostage teo a dia efa misy fepetra ara-pinoana ara-piarahamonina de rehefa mivoana am'izay ianao de efa voasazy ary le sazy ho enjana ato am'le anankiray indray a ny problème dia tsy manaiky an'le fanasaziana enjana le monde libre fa au contraire zany foanana daholo le hoe peine de mort io moa tsy ho azavaina be de be eto le izy fa matetika mivoy an'izay amin'ny ainao manjery indrindra amin'ny gazety antsoratra fa le hoe vahaolana zany tokony isy a de hoe le tolérance sy le compréhension tokony hipetraka de araka ny lazaiko teo hoe musulman tsy atanty mihitsy olona mitanjatanjaka zany eo masony musulman tsy atanty mihitsy olona am'zany hoe culture na mariage pour tous zany musulman tsy atanty mihitsy ny resaka hoe hiara-ny aina aminao izy de anao ina ty izy midoroka mamolava manao toetra tsy mety amin'ny musulman zay ka raha ohatra mba mahatsapa an'izay koa le monde hafa ataoko hoe na monde occidental na monde chrétien hoe mba hajao koa reto le sotoaviny olona reto a milamina foana nge le fiarahamonina saingy zao ty zavatra nagaga piainao ndreny le fandaranao amin'ny radio le telefôna ny olona reny a de nisy vehivavy zay fahalalana azy vehivavy tena mahalala mihitsy izy miteny hoe mitandrematsika malagaso izy fa mahazovahany eto amintsika mihitsy zao ny salafisme
musulman ozy izy fa jereo reny efa tsy menatra ntsony le vehivavy manao akanjo mirebareba sy misaron-do eny analakely eny andravoangy dozy anakapoky mieritreritra zany hoe fa inona ara ny mampalaelo anao am'izany le olona manao fitafy mendrika fa le manao jeu manfosy mini-jupe sy donu sy décolleté zay tsy mampaninona anao de zay moa le magaga hoe le lazaiko teo hoe any Europe rarana le olona le manao voile sy le manao fitafy atao hoe mirebareba fa ohatrany tsy voarara le mitanjatanjaka même en pornographie tsy voarara any ny prostitution légalisée mihitsy ny homosexualité izy io de fa légalisé que na ny protestante unifié de France ara moa de fa manentana mihitsy ny pasteur hoe ataovy ny fanamasinana ny mariage ny homosexuel ka amiko dy zao hoe tokony isy fandeferana eo amin'ny rototo fa zao iza ny andefitra de le hoe ny islam tsy hanao premier pas aminao amina resaka valeur ohatra zany ka ny problème ozy enikaja de eo a le lazaiko hoe raha ohatra zao hoe misy olona fadiko soa ary zay zao ny hitako amin'ny fomba mpanontsika eto Madagasikara rehefa misy cérémonie officielle de tsy misy kisoa mihitsy ny sakafo hohaniny eo ary matetika ara de nanitoka rehefa tsy ataony sasany kio satria efa be de be eto amintsika ny sabatista ny musulman ny judaïsme ny isan-karazany ka zay zavatra hoe rehefa mba mifampicomprendre ny olona hoa de tonga amin'ny tolérance fa rehefa ozy ianao hoe ny naiandra ngaty ny endriky mifandrosoana afaka misemettre en valeur zay vehivavy le misemettre en valeur amin'io le mitanjatanjaka de ny anankiray tsy anaiky azay mihitsy de izy ara ny tokony andefitra am'izay any le azevitra eny azy mandeha de mandeha moa ny fotoanantsika mbola manana eo amin'ny 10 minitra eo tsika iresaka sika mahakasika ny fifandraisantsika samy malagasy atao anatin'ny minitra vitsivitsy iresaka momba ny vahaolana amin'ny fiarahamonina mba isoroana raha sanatriany arinany sao sanatriany arinany ho tonga eto amintsika ny fihetsika sahala amin'ireny de everina hoe ny isanambaratongany samy tokony hoe manana ny andraikitra tandrify azy 5 ny zava-misy amin'izao fotoana zao de hoe mahatsapan'izay andraikitra tandrify azy zay ve ny isanambaratongany ny mpitondra sy ny entina amin'ny akapobe zay ny tiako antanina anareo hoe ndao tena iresaka anao ampiasa voambolana tsotra mihitsy tsika ao anatin'ny firesana le izy hoe de ahoana sy ahoana ny tokony ataotsika mba hoe tena milamina fa tsisy an'izany ady eo amin'isy ataoko anaty farangososina satria manahirana le manavaka le izy satria samy malagasy hoe ny kristianina sy ny musulmane ny mahery fihetsika sy ny tony fihetsika sanatreny zany eny analakely ve izy bomba ipoka aza misy ene zany zava-dozy imam zavatra hitako tena zava-doza indrindra misy eto Madagasikara am'izao fotoana zao de ny fisin'ny elanelana lavitra be loatra eo amin'ny mpanakarena sy ny mahatra any amin'ny firenena islamika de misy fitsinjovana manokana an'ireo mahantra mba hahazo an'ireo filana voalohany mampaolombelona azy zany hoe tokony hinana izy tokony hitafy izy tokony hanana trano fonenana izy ary tokony hianatra ny zanany rehefa mahazo an'ireo ny olombelona anankiray de tony ny fony eto Madagasikara de be loatra reo olona zay tsy manana an'ireo zavatra anakefatra farafahakeliny tokony mba hanana ny olombelona reo ny olona rehefa tsy manana ny eo ampelantanany mihitsy ntsony de tsy maintsy amorona zavatra fahatany am'izao fotoana zao nge eto amintsika le terroriste islamika aloha tsy misy fa ny terroriste amin'ny lafiny io ny olona te ahazo ny arapany de feno eraka ny tanàna efa terroriste mihitsy zany efa terroriste mihitsy zany raha ny tena marina fa terroriste izy efa terroriste te ahazo ny zavatra ho arapany te ahazo ny écolage ny zanany izy te ahazo ny hofatranony izy te ahazo ny fitafiana hotinafiny izy de voatery tsy maintsy mampiasa hery ao ny mamaky tsena ao ny mamaky sy ny sisa ka ny fanjakana zany tokony mijery akaiky mihitsy ny hoe mba hanafoanana an'ireo efa fampiasa-kely misy eto Madagasikara reo inona ny fomba atao mba anondrotana ny fiaim-piainana reo vahoaka reo tsika gasa nge tsy ireo zavatra anakefatra reo fotsiny arany de tsy ireo zavatra anakefatra be reo de davitsika malagasy de efa tonitsika fa ny gasy raha vao mahazo ny vary kapoka vitsivitsy ho andrahoany mahavoky ny kipony de tony tanteraka izy na de ranona pango misy sira azo anao toloka hoentina mitelona n'izany vary zany de efa tony tanteraka izy am'izao fotoana zao na zay vary zay ary de manahirana za miteny fa be de be ny ankizy am'izao fotoana zao torana any ampianarana tsy manana sakafo ny ray aman-dreniny ary rehefa dinihana ny le fiainan'le ankizy de fantatra fa tsy anasa amin'ny papany tsy anasa amin'ny mamany
tsy manana tsisy vola miditra ao amin'ny zareo eo an-daniny nefa ny eo akaikiny eo misy vila anankiray ngeza be mampilendalenda sy mampitelondrora mijery azy na ny tômôbila mivoaka ao na ny fomba fitafin'izy menaka avy olombelona toanao izy nona izy mangatsika izy tsy mitafy tsy manana trano elokelofana izy fa tratran'ny orana ry fanjakana mba aiza ho aiza nareo amin'izany zavatra zany atovy manana felokelofana ny olona mba tsy hamaky trano etseroa mba tsy hanendaka etseroa mba tsy hanao sitomahery etseroa mba tsy hanao fihetsika tsy voahevitra sy fisolokiana isan-karazany etseroa ny zavatra mampalahelo indray ara dia ireo le efa tena manana tanteraka indray koa eto Madagasikara no mbola manatevin-darana ny reto mahantra reto mandeha mangalatra ahodina ny andramena ny volamena ny vatosoa ny biby sarobidy isan-karazany izay mpanambola no mpitantana anazy amin'izao fotoana izao zavatra mampalahelo mitranga eto amin'ity firenenantsika ty alamino ary ndrao fa alay fisary-tsaina hoe raha amin'izao fotoana zao no misy vola mitobaka avy any ivelany miteny hoe apoairy na apoairy ireny mpanendaka reny dia verina fa tsy hiaka an'io vola io dia asahanao an'izany mahasa izy dia ataony anaran'ny fonina silamo am'izay rehefa avy eo mety ho zay indray le herisetra avy eo zany ny ohatran'ny somary lalidalina kely tsy napoziko le analyse ao anatin'izay raha mana Imam Saïd ny tiako lazaina fotsiny angamba dia ny hoe hatreto aloha tsy matahotra ny hisian'izany eto Madagasikara aloha ny tenako satria miaina anatin'ny fahalalahana tanteraka ny mpino islam tsy hoe akora hoe tratran'ny fanerena dia hisy zany fa pirofo moko manambara zany fa hoe hatrizay efa nisy mpino islam aneto eto Madagasikara fony ela nefa tsy mba nahitantsika an'izany teto na namofopofona an'izany zavatra izany fa ataoko angamba tsy hisy eto amintsika neto zany zavatra izany satria zahay zany aty amin'ny mahimamo anay zany dia ny manentana le olona fona zany fanabeazana le olona hiaina ao anatin'ny fandriam-pahalemana hiaina ao anatin'ny fifankatiavana indrindraindrindra raha teo atsika samby malagasy io moko tokony hapetraka atsika ihany ange tsika samby malagasy tsy hoe akory hoe rehefa hafafinoana ity hafafinoana amin'ity ity dia ifampifahavalo satria tsy ho azo eritreretina misy hoe mivahoaka malagasy ho kristiana daholo na mivahoaka malagasy ho musulman daholo tsy azo eritreretina izany satria ny finoana zany miainga amin'ny farisian-dahitra io fa zay sy fahasamihafana zay zany tsy tokony hisian'ny disadisa na ny fifampivaloana zany amintsika samby malagasy dia ny tiako lazaina koa angamba dia ny hoe tokony tsy ho sodokan'ny vaovao ahely etseroa amin'ny media zany atsika malagasy zany fa mba raha te afantatra ianao inona zany finoana islam zany tokony miverina zany ianao mamaky le finoana islam inona marina moa ny fotokevitra izoroany reto mpino islam reto fa tsy amin'ny alalan'ny le vaovao hitanao etseroa zany dia mitebiteby ianao dia manana hayay ianao raha vao mahita mpino islam anefa ny mpino islam tsy manana eritreritra akory hanao zava-drasy indrindrindra samy mpiarabelona ny zava-misy mantsy somary hijanakela to aminareo ihany nisy vaovao mihitsy nivoaka hoe manaramaso any Madagasikara ny FBI na ny Amerikana amin'izao fotoana izao mety azo everina ve alefako le fanontaniana ny sinina atao hoe centre de recrutement na ireny hoe ivitoerana efa maka mpino ho atao lasa mahery fihetsika ho kamikaze reny eto amintsika mety hoe ho azo eritreretina ihany ve zany mety efa misy ve zany zany aloha ny tena marina dia tena mbola tsy misy raha ny fomba fihevitry ny mpino islamo amin'izao fotoana izao dia tena tsotra kely ny mpino islamo mpino islamo amin'izao fotoana izao eto Madagasikara dia miezaka ny anana ny fiainany stable hanana fidiram-bolany milamina hanana ny fampelezana ny fonina silaminy amin'ny fomba mendrika fa raha amin'izao fotoana izao misy organisation islamika maromaro misy eto Madagasikara ankehitriny misy ny avy eto an-toerana misy ny avy any ivelany saingy izy rehetrarehetra reo dia voara-maso ny fanjakana tsara angambany ary manatanteraka ny asany araky ny fanaraha-maso ny fanjakana araka ny tokony ho izy voatsy ela aza angamba ny fanjakana tonga tao aminay nanatitra nandihana taratasy hoe fenona ty fa tiana fanjakana mba ho fantatra ny momba anareo sy ny sisa amin'izao fotoana izao zany ny fitantanana silamo misy eto sy ny fanjakana dia afaka miaraka miasa ary isorany manokana ny fanjakana zay misy zany hatramin'izay ary ny afatra angamba tiana apetraka amin'ny fanjakana dia ny hoe aoka mba ho fantany tsara mihitsy ny daholo reo organisme islamika mety misy eto Madagasikara
fantany antsipiriany fa mba ahafahana niala amin'ny ayasy ahafahana manatanteraka ny asanay antsipiriany araka ny tokony ho izy ireny rehetra reny. Zobe Risardson. Ny ako mandray kely amin'ny teny ny Imam Saïd teo ako hoe tokony hitandrina ihany tokoa ny sasany am'le filazam-baovao. Misy matsy indraindray information tendancieuse. Ohatrany mahafinaritra ny olona sasany mihitsy ny miresaka momba le hoe efa misy terroriste eto Madagasikara fa sy ladira ohatrany anina. Kanefa zay zavatra zay indraindray sao de ianao no mampitraotrao an'ilay ofisiny le zavatra tahaka an'le hoe tenenina le zavatra isy de misy tokoa olona karamain'ny olona daladala etseroa karamaina 1 million 5 million manapoka za fa io mantsy ny zavatra tokony hazava de zao io misy foana le olona maherihery fihetsika eto ambonin'ny tany tsy musulman foana fa nampanao politika ary teto amintsika nge zao efa nisy an'ireny le bombe artisanale reny teo e raha ny olona zany raha miditra am'le fanatisme na fanatisme politique na fanatisme religieux na fanatisme ataoko hoe tribal na tsy fantatro ina nilazana azy na fanatisme culturel de mifara am'izay le enjapietsika zay foana zay zany mila fitandremana ihany am'le ohatrany hoe atosika anao mihitsy le olona sasany anao acte tsy voahevitra tataka zay ka io mba anetanana ihany namana sasany hoe aza de manao be flaza loatra e fa manjary tsika mila fandripalemana tsika mila filaminana nefa ianao ihany lasa ohatrany manao filazanjavatra tsy ho marina ka ty ny ataoko hoe ny amaranako an'izay côté anina zay hoe le fampiororona ty za manokana ianikaja sy ny mpiaino mpijery atsika rehetra tsy de mba mivaky lo loatra am'le hoe terrorisme mondial ny antony tsy nefa andresantsika be de be te hoe iny choc de civilisation mety tsy farana mihitsy io raha tsy misy compréhension sy tolérance eo am'le tontolo anankiroa monde occidental sy monde oriental islamique mbola lavitra be zay raha tsy mifampicomprendre reo sy mifampitolère de isy foana io fa ny ako ny tena mahasary-piaro dia lay ataoko hoe terrorisme national na terrorisme local eto Madagasikara sika tompoko de mahita foana isanandro sanandro amin'ny ainao manjery misy vonon'olona tatsy taroa nisy hold up nisy cambriolage na fangalarana na famakina trano na famakina magazay na reny le fanafiany dahalo na reny inona koa ty ankoatran'izany ny eloka be vava samy hafa e fanolanana zany no hitatsika isanandro sanandro mahazo ny vahoaka any ambany vohitra rehetrarehetra zany mahazo atsika tian'ireny vohitra koa zany mahagaga nefa lasa ohatran'ny banal lasa ohatran'ny mahazatra atsika ny marian zany de tsy mahataitra mihitsy fa le terrorisme any ivelany io nohatra ny azakazahana ohatra ny anaovana bela zao amin'ny gazety sy ny ainao manjery rehetra zay lazaiko anao hoe za sary-piaro be mihitsy amin'ny terrorisme local na national io ny tokony hitadiavana vahaolana inona ny ilatsika raha lasy raha nabavy miaramila na hoe mpitandro filamina nefa matratra 3 alina am'izao fotoana ny généraux efa matratra 50 ny colonel moa am'izany tsy tenenina tsony sy ny miaramila isan-karazany maninona atsika ny miaina am'izany herisetra fampiororony isanandro sanandro zany ny tokony hitadiavana vahaolana tokony hamparitaka eran'ny faritra rehetra ny mpitandro filaminana ohatrany tamin'ny andro fahiny nanana an'ireny le hoe service civique any ambanivohitra sady miankadre any tatsaha amin'ny fambolena no miaro ny tatsaha ihany koa amin'ny inona ty izy fanafiany tam'izany ara moa tsy mbola nisy dahalo zany na nisy arany dahalo mbola le olona le mangala tromby kely na le hoe le mangala boty fa raha fitaitra ny tompotrano lasa milefa le mpangalana fa kehitriny ange le akehitriny ny mpangalatra mihitsy zao no mametraka ny lalanany hoe aizany vola aizany inona mibasy ny kalaknikov ka zay zavatra zay no mba hitiavako hoe anaovako antsoava mitondra fanjakana aza varina loatra aza manao zay amalifaly fotsiny amerikanina sy ny européanna amresaka hoe zay miady amin'ny terrorisme zay fa mba eritrereto le terrorisme local na terrorisme national professeur Radanoira Julien le resaksika teo hoe manaramaso zany ny amerikanina Madagasikara de efa lazaiko teo hoe ny recrutement nge na fakanan'ireny olona reny tsy voatery amin'ny tany tsy milamina na tany musulmane ihany
fa ty amitsika indrindra ty amitsika zao tsy ange ny côtetsika ange 5500 km de côte Madagascar de baranambe disy mihitsy ny conception de défense sika hatramin'izay hoe ny navelavela fotsy any sisy dranomasitsika eto amitsika tsy école navale zany akory nefa zany ny tena zava-dehibe amin'ny firenena nosy taka Madagascar ny espace aérien ny lanitra sy ny ranomasina rehefa tsy voaharinao reo a dia voaka sy mihitsy ohatran'ireny ity izy ohatran'ireny moka sy anina any ambava reny rehefa misanasana ianao nydretrarehetra ka ohatran'izay zany hoe any amin'ny conception de défense aloha zany apetraka raha izay fa miara-miasa daholo hoe ny fitenena teo frantsay de gouverner c'est prévoir fa ny mbola tsika hoe prévenir prévoir ange zavatra soa zany nitsonjovona mety ho avy fa ny prévenir misokoka zavatra mety ho ratsy ka raha ohatra ianao ametraka an'izany dia fandray daholo nge resaka rerereteo hoe ny eto toerana aloha ianao na musulmane ianao na kristianina ianao na olotsotra ianao ka ao anatin'ny fahantrana vulnérable zany hoe raha vatambazan'olona vola kely ianao anizaniza dia lasa ianao dridrira moa ka manambola nge reto lazayntsika hoe terroriste reto hoe misy mamatsy nge ao e misy fireneny dehibe mamatsy eo fa misy mpiatsara velantsika koa reo firenena milazaina fa hoe miady amin'ny terrorisme reo fa misy izy mihitsy mamatsy an'ireo zavatra reo a izy nahitany retsy vola sy fitaovam-piadina moa mba manontany anareo le organisation de l'état islamique avaiza vola avaiza ny fitaovam-piadina tsy hoe nirosaka avany an-danitra tany ka hoe nalefa mahomety na ohatran'izany fa reo firenena lehibe reo zay ao anatiny misy silamo mihitsy ara ao anatiny zay le zavatra zay de anjara ny firenena malagasy zany mijery hoe manafaingana an'izany hoe fandrosoana eto firenena sy fanamavanana ny fahantran'ny olona raha izay faharoa verina amin'le hoe valeur citoyenne malagasy sika zany hoe mamalagasy tanteraka zany zany tokony voizina zany tsika ao anatin'ny hoe fandeferany fiarahamonina firaisankina ny nty famomezantana zany e valeur malagasy daholo zany raha zany nao averina indray mandeha manana maizy azy malagasy azo voatery hoe inty izy ho tambazan'ny olona risery fa mifarany koa zay zany ao amin'ny lafin'ny politika fa amin'ny lafin'ny miara-pivavahana de hoe anjara malagasy koa mitory an'Andriamanitra zany kristianina raha tsy teo fiefiki ny musulmane ianao de anjaranao efa anaty baiboly ary de ndana mitory amin'ny heran'izao tontolo zao de eto Madagasikara aloha torioa dia manana ny valeur anao tsy voahozogoziny ianao ka na tongeto izy na tsy tongeto ianao fa manana ny anao zany tsy voahozogoziny izy izy fa amin'ny atahoran'ny olona manko le hoe ianao sadasada kely tsy mahafatra tsy mangatsika ozy izy ny ao anatin'ny baiboly de matimaty eo anao de mora andairan'le zavatra ty ivelany ny azy arabo musulman izy ny azy silamo tena fikotra tanteraka amin'io izy de zay zany no atahorana hoe natahoran'le firenena anankiray hoe sao de fiefiki reto de mba hoe ino natao ka raha fa hiala am'izay ianao de tokony ianao ety any zany manamafy an'izay zavatra zay tokony hebetsaka ny kristianina nandeha zany raha vazantany efatra eto Madagasikara ahitory ny maha kristianina dia tsy menatra zany zany fa de mitorana Andriamanitra zany na ialana am'le anankiray le fiangonana zany kely be dehibe koa etsekilany manaparitaka azy anaovantsika de hevitra amin'ny loha hevitra manaraka zany efa tapitra ny fotoanatsika raha marina fa omeko anjara fitenenana tsiraray avy ianareo marana anazy manomboka azy ianao imam Saïd Ravony Manatsoa mamarina tanteraka ny anjara fitenenanao anatin'izay loha hevitra zay de misesiotsika fitenenako farany angamba dia ny hoe manentana ny malagasy rehetra zany samby hotony samy malagasy daholo atsika ninina ny finoana izay rahatsika ary atsika malagasy maha malagasy antsika de voizina hatry agnatrany ny fahendrena malagasy ny fihavanana malagasy ny fifankatiavana ka tsy hoe le finoana samihafa no hahatonga antsika ifamona raha ohatra ka misy olana izay miseho tahaka zany any amin'ny firenena any ivelany mety mipoitra noho ny antony samihafa zay zavatra zay fa tsy tokony zay zany no idiratsika lalina zany fa hatra zay atsika de nilamina ary mirary hilamina hatranetrany eto amin'ny firenenantsika be Richardson ny teniko farany dia manentana ny malagasy rehetra satria ny tena moa mampanao gazety zay dia somary mpanabe ihany keo ary ao anatin'ny tontolo finoana misy any tena dia mametraka koa hoe fahatahorana zanahary eo atapony loha zany hoe ny kolotsaina tiako mba hovoarain'ny malagasy rehetra zay menao-tsika na ny vahiny koa zay manaraka dia tokony hiverina atsika amin'ny kolotsaina sotoavana malagasy fahiny zay nandrafitra ny endrim-piarahamonitsika ho tsara dia ny fahatahorana zanahary eo atapony loha
rehefa io fahatahorana zanareo tapony io napetratsika io filamatra ara-pinoana dia natainombo mivadika ara tsy misy maka fa iny dia tsisy mahasaha manao ratsy tsy misy mahasaha mangalatra tsisy mahasaha mamosavy tsisy mahasaha manao toetra tsy mendrika rehetrarehetra io ka amiko doza hoe tsara ihany raha ohatra ka zay ny iraisantsika malagasy hevitra rehetra na musulmane ianao na jiosy ianao na kristianina ianao na bahy ianao satria misy eto madagasikara daholo reo a dia tokony hozay kolotsaina fahatahorana zanareo tapony lo zay a no ataontsika filamatra dia mba andro fehizay ty madagasikara tya ao anatin'ny filaminana sy fandrosoana fa raha ohatra tsika fanaboka ohatran'izao foana ifanenjika ary ny olon-dratsy ianao ny ataony a dia hiahijaly isika mianakavy ary dia tsy haina finaritra mihitsy ny vahoaka malagasy rehetra ka dia izay zany no mba tenyko fariny amintsika mianakavy. Ny vaintsika manaraka mamarana ny anjara fitenenanao ianao Imam Hajany ireny. Ny tiako tenenina amin'ny vahoaka malagasy rehetrarehetra dia zavatra tsotra. Malagasy toy ny malagasy rehetrarehetra ary iriariako zany maha malagasy atsika zany malagasy zany dia fahendrena, zany malagasy zany dia fitiavana, zany malagasy zany dia fahaiza miara-miaina amin'ny olona, zany malagasy zany dia tsy anaiky mihitsiny fotikevitra avy any ivelany hoentina mampizarazara azy fa matoa izy mandray fotikevitra avy any amin'ny rabo na fotikevitra avy any andrefana dia hoentina manatevina sy manatsaratsara kokoa an'izany tontolo maha malagasy azy zany ary amintsika malagasy dia efa fototra anankiray mahaendry atsika zany malagasy zany ka ny tiako tenenina dia ampitaina amin'ny malagasy dia hoe mba manandrama mamaky an'izany coran zany zavatra voalazany zany finoana silamo zany fa anatevina bebe kokoa le maha malagasy ianao ny fahafantaranao ny tontolo ny finoana islamo. Saotra donc mamarana azy ianao professeur Julien Radanoazy. Io atsika malagasy zany amin'ny fitondrana aloha dia atsika vahoaka malagasy zany ny amin'ny fitondrana zany dia tsara ny fiezahana tena atao mihitsy amin'ny folofosana hiady amin'ny fahantrana satria tsy ozina akory ny fahantrana eto amintsika na dia ny sasany amin'ny teny hoe tsy lahatra akory ny fahantrana fa ny andray hoe tsy ozina akory ny fahantrana fa misy zavatra tena tokony alamina zany eto amin'ny firenena satria na resaka dalo reo dia misy dikany daholo reo hoe fa mba anjaratsika zany leo tanteraka amin'ny fahantrana ny vahoaka zany mba hiezaka ny fitondra na amin'izao fotoana zao sy zay ho avy eo na rovina na rovina zany mba hitondra zany hoe mba masoandrihatra amin'ny firenena zany satria raha tsy zany dia hiverina amin'le teniko teo hoe vulnérable mora kitiana amin'ny vola kely tsy manahoana dia efa lasa manao zavatra tsy mety zany malagasy satria ho anatin'ny fahantrana tanteraka. Faharoa amin'ny vahoaka ndraiky kosa le teo zany ny teny tao amin'ny islamo hoe vakiu ny coran zany ndray hiteny hoe vakiu ny baiboly dia hitanao fa raha fa mifototrao tsara ianao tsy matahotra ny finoana izy zany ianao rehefa mafiorina zany ny finoanao ao anatin'izay hoe baiboly zay matimatesany tsirairay zay fa tsy atao haingotrano fotsiny akory ny baiboly fa ny sasany ara dia ao dia feno vovoka ao fa ampiasany zany anentanana ny vahoaka malagasy amin'le fahendrena lazaina teo sy ny fitiavanamana ary indrindra fanamafisana ny orina ny finoanao dia tsy matahotra ianao ohatrany hoe culturenao zany national hopotika ny culture extérieur zany na aty amin'ny hoe contre culture zay mety isy eo amin'ny firenenao dia izay zany fa samia mahereza dia matanjah daholo amin'izany rehetrarehetra zany. Eny tompoko lasy tompoko vavy izay koa aloha no amaranantsika ny fandarana amin'ny tian'io ity ny Imam Hajany Irina secrétaire général lefitra eo amin'ny Ligue des diplômés des universités islamiques ny Imam Saïd Ravony Manantena izay mpikambana ao anatin'izany Ligue des diplômés des universités islamiques eto Madagasikara izany ny mpampianatra fifandraisana iraisam-pirenena ny professeur Julien Radanoara Richardson Rakotomana nampanao gazety mpiantsehatra amin'ny fiarovana ny zon'olombelona mankasitraka nareo efa amin'ny raha lamianaka nanaiky ny vahiny tato anatin'ny fandaharana tamin'ity ariva ity iverina fa nahafahantsika olo-pirenena nandray izay anjara tandrify izany rehetra izany manoloana ny zava-misy miseho maneran-tany mahasarika an'izao tontolo zao fa vao isan'ny noresahana foana tato ary tsy maintsy akanan'izay fandanjalanjana maro samihafa zay mba tsy ho faralahy-mbaovao isika eto Madagasikara fa mba
afantatra ametraka ny mamalagasy atsika manoloana indrindra n'izay hoe rivotra samihafa mitsoka maneran-tany izay sy ny karazana fironana isan-karazany amin'izao fotoana izao. Tompoko lasy tompoko vavy tapitra ny fandaharantsika mieriny toy izao indray loha hevitra hafa no entina amintsika eto saotra antsika mianakavy nanaraka izany hatramin'ny farany veloma tompoko.